Raio de tsa tsa nik so da sima kala da no de sachi tsa ku ni ke ta yo ke no ange ta ye ta cha se ku ma ja ise si ka ku no a lu me fu ze tu ba na ta ye sa ne a ya ta ka ta ku ze i ki no ba ra ne a ne sa ke no sa no fa ne mas ke na ya sa ke ke o na ku na ya ndi ne fa wa ni ni ra ja ne a fa ni ni fa ni ra ja sana sotto il suo tempo e non il carattere ma c'è la classe fine di il suo giudizio di un sistema di un sistema di un lava lava istia e c'è il più lava becca che fanno quando tu stai la poscola che avevo a sanno quando tu stai tu fanno quando tu fate il caccia mi fanno Rafitin isti aku sana dua niti rokam cakap ke upsawe Utarem kau sajian ireris Duka reru sis niwa tek niwa Mi Misula Nunyatu mi Nunyatu sana apa sana tinya Lati wang kawul nyula sasa nunge Fifatia na tamfumuna Sasa nya nunya Bik fiturina fila samsara Kita samparita Kanefa nous disons, n'a pas eu tout pour ton adresse de Sania, pour la faire tout le fil à son parafona. Et ça va les rafcha, ils sont ratés. 9 à 16 ans, ils rêvent pour là, on a des temps fitzaranas, on a fitzaranas, yaz, et une sassania, une fatigue à tamnia, une sassan tous à la sain, tout fil à son sar. 17, 18, ni tapin farua. Tuku miaraka mfona achani ndani, ayetia tansi achani ndancha atumbula wazaka mtu dupila sansaris tapanifaranya tisinawa fente te mrarsua wani wani timwisan wani wani timbutsendo apanyas wani timwafareji tansi nani Ipoly zany dia nampahirezin'ny tompo a na dia irery azy izy na dia tavela irery azy izy ny asatra dia fiankinana amin'ny tompo irery any a satria ny olombelona dia tsy misy azo anteherana hatramin'ny farany loateny a mitokia amin'ny tompo irery any Mitsika amin'ny tompo irery any mitrafitra mizara roa mitrafitra ny tolotena voalohany a fanazavana le hoe mahairery any poly a nohony misy antony tsara sy misy antony ratsy ny mampahirery zany fa ohatra ny anjoan'ny poly zany dia famina samihatra tamin'ireo anankiroa ireo dia ny tapany faharoa dia hoe miankina amin'ny tompo irery any ny tompo irery any miankinany ao anatin'ny solitude dia ny fampiarana fanontaniana roa efa misy taona ve ianao nahatsiaro irery dia inona ny lesona nyraisinao tamin'izany ny amin'ny fampiarana voalohany zany hoefa nisy taona veanao natsapatena irery dia inona ny lesina nyraisinao tamin'izany dia fantanina faharoa aiza nao metrahanao ny fitokisanao aiza nao metrahanao ny fitokisanao ary inona no inona ny conseillernao any olona zay irery dia miaraka amin'izay ihany hoe inona no
conseiller, non, lui, là, c'est Martin Viré. Je suis un peu plus de temps.
Nous regardons nous tous les feedbacks, hein, mais oui, quand vous avez feedback, nous allons faire des notes, mais c'est positif au fond, hein, nous. En tout cas, hein? Mais en tout cas, nous faisons un fond à l'île, un tombe. Parce que ça, c'est vite, ça, c'est un c'est mais les fans sont là, tu m'as dit, tu as dit, tu as dit, si tu as une autre télé, tu es un peu plus de temps. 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 Les titres sont les crédits. Tu es qui? On m'a dit ça, c'est autant de crédits. Ah, ça m'a dit, mais tout ça, c'est que autant de crédits. Mais qui est-ce que tu as une conclusion? Fait ce titre. Ah, ça m'a dit, mais tu es qui? Et nous avons dit que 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 nous avons dit c'est un mur qui est en train de se faire. C'est un mur qui est en train de se faire. C'est un mur qui est en train de se faire. C'est un mur qui est en ils ont des timekeepers. Je suis un peu plus de temps.
anafaka amin'ny asa ratsy rehetra afitsikanto ka mpandroso asa matsara ao amin'ny fazakany any an-danitra ho azy anie ny voninahitra mandrakizay mandrakizay amen velomany ny Priscilla sy Aquila ary ny amin'ny ankonany Onisifera nijanona ny Korinto Erasta ary Trofimo dia navelako any Miletoko fa marary ataovy mihitsy ahatongavana atya alohan'ny ririnina manao velomanao io Vola sy Potensy Ilino sy Claudia ary ny avana rehetra ireo finoana ombanao anie ny tompo ombanareo anie ny fahasoavan'andriamanitra ay vavaka sika sotranao zay andriamanitra mbola afaka manana fotoana ianona foana tenao sy ianarana mamadika azy tory teny dia ampianaro izay tompoko ao izay mianatra voalohany amin'ny tenao izay vao etretry ny ampianatra milafa aroko izay no tsy ny tenao voalohany alohany etreretanay anitsina ny afo dia nitelena aminay toy ny fahazavadebe aminay loatra nitelena aminay sy ny ahafahanay manao ny tenao fianarana sy sakafo amin'ny anaran'i Kristy amen Ene. Afa trondro moa dia izy ity a rehefa nandinika dia sarotra ny anavaka ny toko fasivika hatramin'ny fanandiny fasivika hatramin'ny faharoa amby folo roapolo raha avana amin'ny teoloko satria hitako a fa afatra goavana be ny ariany andiny faharoa amin'ny toko fahefaka dia hoe mitohy ny teny a mahazotoana amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana mandresen-dahatra mamposia mananaramafy amin'ny faharo sy ny fampianarana rehetra inona ny drafitra entiko arosantsika amin'ny nanaovan'ny paolina izy ity ny andiny fahasivoka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo a manafatra ny timoty paoly sady milaza vaovao aminy momba ny afa ny andiny fahatelo amin'ny folo a fanafaran'ny paoly a momba ny boky boky karazany roa misy natonony fotsiny hoe boky a dia misy hoe boky oditra izay a navotra ny manokana mbatsoadimy andiny fahevitra amin'ny folo sy fadi amin'ny folo a andriamanitra ny an'andriamanitra ny fahamarina kanefa aoko mailo a andiny fahenina amin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo amin'ny folo a ny olona mety mandao fa andriamanitra tsy mandao anao misy andiny fahasivy amin'ny folo ka hatramin'ny faraiky amin'ny roapolo a mampamangany e ary andiny faharoa amin'ny roapolo a tsodrano inona ny tanjona dia fandraika amin'ny andiny faharoa tery ambony tery fa tsy averitsontsony a ary tiako ihany hoe fantaro ny zava-misy iainany rahalahinao a tanterao ny fanotoana mila mpanoana ihany a ny mpitanjona indraindray présence humaine na tiko lazaina afatra ry Timoty fahataro ny ondry a fahany ny ondry a aoka itandrina miambodia fa ny tompo momba anao mandrakarehfa momba ny lohateny amin'ny drafitra drafitra ny toroteny a aiza ny rahalahinao iza ny rahalahinao ny anjara toeran'ny boky a sy ny soratra tamin'izany sy ankehitriny misy mety mandany filazantsara tsy any fahamaliana arovy amin'ny fampianaran-diso ny ondry eo amin'ny ady atrehatrao eo amin'ny ady atrehanao a fantaro fa tsy irery mihitsy ianao satria ny tompo tsy mamatao inona indray ary amin'ny lafi ny fampiarana manam-baovao momba ny rahalahinao ve ianao afaka manana vie privé ve ny kristianina inona ny tompony hoanao a amin'ny fahalalanao izay misy ny rahalahinao ankehitriny sy ny fahalalanao ny zavatra ataona ary ny fahazahoana vaovao marina momba azy aiza ny anjara toeran'ny soratra masina ankehitriny eo amin'ny fiainanao eo anatrehan'la teknôlôjia be dehibe ankehitriny io inona no tokony hotandremantsika momba ny ireo mandany filazantsara mety akaikitsika mety ho lavitra
mampahaiso mampitraka ny kristianina isan'andro ve ianao? Dinio ny fomba ataon'ny Paoly ankahirezina sy ampirisihana ny rahalahy eto. Inona ny anjara birikin'ireo olona voatonona tsirairay eto teo amin'ny fanomponan'Andriamanitra? Ary farany, ahatraiza ny toeran'ny esprit d'ekipa na ny ekipa amin'ny fanomponan'Andriamanitra? Tapitra. Io quando mi sono invitato così fa di notte la crisi anche era alta Misy mandany filazantsara tsy any famaliana aloha ny fampianaran-diso mihontry. Ary farany eo amin'ny ady atrehanao fahatany fa tsy hirery mihitsy ianao. Fampianatra mihitsy ny fampianatra. Le lohateny mafantatra amin'ny aloha de andiny faharoa. Hitanareo le hoe mitoreny teny mahazotoana amin'ny fotoana na sy fotoana mandrese lahatra mamboshi de ny anjara toerany esprit d'équipe na ny vide équipe amin'ny fanotoana ande lohateny le toteny de andiny faharoa ary any resaka lohateny le tomonyo. Et puis, tu en as donné les amas, ce qui est un peu plus de responder à tout le monde. Ah, je ne sais pas. Ça va, Yann, les planètes, là, mais ta fille, ta taou, Yann, les affaires de marbe ny rafitra tsy misy enina ako efatra de ny anina angamba no ohatra ny somary misy aho hoe be loatra le ataon'le fampiarana ka mieritreritra koa zany fa tsy hoe pitery maro izay satria be dehibe loatra le izy a misy iray teny efatra dimy enina fa sady tsy masiby ary izy teo. Le ampisainina an'le olona zany a tokony zavatra vitsivitsy tena matitra tsara satria no entin'ny mody rehefa avy eo sainsainy anaro de raha maro loatra le izy de mba etsombadia eritreriko na amin'le fampiarana zay betsaka le fampiarana teo le fampiarana teo Tu as dit que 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 tu as dit que
Ah, c'est ça.
Tu devais voir un bis fantané, tu m'as demandé de faire un album. Tu devais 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 faire un album. Tu Nous avons des tickets squelettes. C'est ce qui est fait tourner, c'est un jaune draft. C'est ce qui est fait tourner. C'est ce qui est fait tourner. C'est ce qui est fait Il y a un autre qui a mis son fantôme dans le fantôme. On a quelque chose. Hey! Oh! C'est? Il y a un type de camarade qui a mis son fantôme. Il y a un autre qui a mis son fantôme. Il y a un autre qui a mis son fantôme. Il y a un autre qui a mis Abismo no tempo que perdo tudo né. Ni teu aluzan, titizan né batendo de ter faran na tom pole posto de, vão dit muito. De mas a voz, teu alua, filha, que futsal dizo é, e tem na tinta na tote, ni turina, ni turin te muito te. De sabata na craia, las pole posto, fa que me fa kekli. Anda fatisan. Yang di mana fanya? Mana naulan ni siapa? Fanya, dia la nanti mandawas, PTP mandawas macam apa? Tena diriris, tizen tidak sih kita makan ti. Teks fatisan ya, nanti invasif kata mentaun itu. Di struktur azam nulis tu eh, cara terlebih ya. Fizeran aku dulu nanti invasif kata mentaun itu. Fiatsunan dia nama nak peramias. Dia juga nulis kisah, mana kira dan nak tahu mana konsep kisah mana fakultas itu. Jadi, fikir tentang timur yang diinvasi fakult, fikir tentang marka di para kita fakult sebagai fakult. Dia fikir tentang lekang ni sebagai buku yang diinvasi sebagai fakult. Dia ni fikir mana fakult itu, yang diinvasi sebagai fakult kata fakult sebagai fakult, fikir tentang tu. Dia Ina nisso não topo o bisfizar, anatelo que é coisa não é, feito não topo eu na tenho família na tenho feito tudo fofo, feito não topo teu na tenho fizar na tenho feito na tenho fofo feito tudo fofo, feito não topo eu na tenho fava tese me, na tenho fava tudo fofo, te fuga de ser de ser te família de uma fara. E a dívida passiva não foi que tanto falou no curso é o que se fez na matéria que encou na tese por mano filho mano filho não na dívida passiva não foi sem falar no foco sem falar no foco na lá se é na pav mano filho mano timute a dívida fará que é no curso por é muito trano timute sem filho não na a dívida fará o amor Tentando um panula das anas, mas como diz, a piana tem muito fumo a fechar na favorina e tu era uma matuca tão fara. A piana tem muito. E tem uma lafum prática nisso, não é? A piana tem muito fumo a fechar na favorina e tu era uma matuca tão fara. A fata, se rei é nóio na tia no mundo. Se rei é nóio na tia no mundo. Die Taft zum Tuchten, sagt die Weh. Sagt die Weh. Diese Herren, das ist gut, was die Weh. Sie wehren noch mit dem Willen. Taft zum Tuchten, die Weh. Sie wehren noch von meiner Pyramias. Sie wehren noch von meiner... Den Fahrer, sehr verloren, ne? Den Fahrer, sie wehren noch von meiner Tuch.
fa telo tsirerana famanana rana sy anapafy. Telo fampiarana ny raisiko anakiroa anaky telo anakiray a makasika fitoriana filazantsara sa hoe efa mba manana ny tompo namanao akaiky ve ianao. Faharoa de hoe iza mba hiateranao amin'ny fotoan-tsarotra. Fahatelo ary ahoana ny fomba hiatrehanao zany fotoan-tsarotra zany. Efa mba manana ny tompo ve ianao, iny zany tena hoe fitoriana filazantsara mihitsy hoe manana ny tompo ve ianao. Faharoa de hoe iza mba hiateranao amin'ny fotoan-tsarotra ary ahoana ny fomba hiatrehanao zany fotoan-tsarotra zany. Zay no nanaovako azy a. Tsy haiko na misy fanontaniana fanamarina aminareo a. Isaka anao fanamarina kely fotsiny a. Aleo anao fanamarina kely de hoe nareo manontany de amin'ny zavatra anatin'ny texte. Anankiray zany fanamarina anankiray de hoe ny Paoly Apôstôly amin'le anontanana teo aloha eo amin'ny andiny fahavalo fahafahelaka hatrany amin'ny fahavalo a dia milaza ny afatesany a dia fomba mijery saby efa manantena zay mitiny la satroboninahitra satroboninahitra ny fahamarinana le any an-danitra mijeriny any an-danitra izy dia andaony etỳan-tany mifanohatra amin'izay nefa ny Demasy nandao an'ny Paoly noho ny fitiavana etỳan-tany noho ny fitiavana ny inona moa ny tenena anazy io hoe zao fiainana zao. Dia Demasy lasa dina anataony Paoly lasa Demasy dia atsony Timoty lasa Demasy dia atsony Marka mba dia efa eo ary liko azonareo. Dia ny anankiray koa ilay hoe nyfojena teo ambavan'ny liona amin'ny fitsarana fitsarana zany amin'ny anana misy ambarako misy vilo hoe fitsarana voalohany dia teo zany nandao anazy dolony rehetrarehetra izy lerany teo sy ny tompo dia nyfojena teo ambavan'ny liona izy dia io zany a misy mandika hoe satria ny anankiray moa zany raha rabakitenina izy dia hoe ny tamin'izany fotoana zany zany ny kristianina rehefa enjehan'ny ampiroa ny fanjakana romanina dia entina avy any ohatran'lele olona babo anaty ireny zany dia avy eo dia mpanaovina sina akanjo mpanaovina akanjo biby oto biby zany dia atsipy eo anatin'la arena le toerana fijerevana de toerana miady reny dia asiana liona liona mivoaka anina de nareo olonareo dia ny Paoly tsy natao an'izay satria manana citoyenneté romana izy dia tsy azo atao an'izay izy fa mba misy fanamelohana atao aminy raha ohatra ka hoe tena misy zavatra mameloka azy dia tapahndo no atao aminy fa tsy atao an'izay. Ena amin'ny anankiray hevitra anankiray hoe tsy natao ohatra ny kristianina rehetra izy zany hoe nasiana fitavahany biby fa ny anankiray nefany a zay betsaka ny fihilana amin'ny izy dia hoe mety hevitra ara-panahy ihany tia na amin'ny baiboly ary misy hoe devoly fahavalontsika dia mandehadeha tahaka ny liona merina dia le ohatrany hoe tamin'nyle zavatra le fitsarana voalohany zany be diaibe ny tentation atonga anao hivadika azonareo ley izy dia voavonjy tamin'izay iza le mitante dia volo mitante azonareo le analiza dia voavonjy noho ny amin'ny tompo atsony amin'ny herina dia zay ny teneko aminareo hoe zay ny zavatra hitako eo anatin'ny izy hoe mai Paoly Apôstôly aza tsy superman fa tena mireconnaitre mahatsapany hoe manana fahalemena izy tena mila amin'ny tompo zay mahatonga anao hiankina amin'ny tompo fraina misemana hoe zara nga mafibe a atenaka tsy azo zany a indrindra raha vombaika tena hotratrany rehefa anina rehefa tsy lasa mahatonga anao tsy mety hatra amin'ny tompo moko izy fa izy tena hoe nametraka teo amin'ny tompo ny ady misy zany dia le vavaka ataon'le hoe ary ndiny fahavaroapolo ary ny tompo anafaka amin'ny asa ratsy rehetra ka monjy aho ho any amin'ny fanjakana any an-danitra
tsy hoe amontsy ny zany tsy mangataka hoe hanafaka azy amin'ny fahafatesana zay tsy maintsy atrehana satria ny teniny ary manao hoe amontsy aho aninona ohatra izy hoany fanjakana any an-danitra fa le zavatra teneniny hoe amonjy amin'ny asaratsy rehetra mba tsy hivadika ohatra ny rehetra hoe andao sy andahan'ny tompo azonareo fa tena hoe anaiky amin'ny tompo hatramin'ny farany hoe vonjen'ny tompo tsy amin'le tentation zany azonareo zay ny tena dia tena message tena aminatsika nareo tsika matahotra hoe amin'le fanenjehana ataon'ny olona matahotratsika ny tina fa hoe hiatrika ny farany zany hiatrika ny fahafatesana fa ny tompo tsy mandalanao hatramin'ny fahafatesana azonareo zay le message tena ino to afanotaniko hoe eo zany tena fantatra mihitsy ve hoe fantatrakory mihitsy hoe tsy maintsy hovonoana izy fantany efa tsy misy hirika ao anazy tsony ny efa tena fantany izy zay mahatonga anazy hoe ilomedefaina hoe izao izy izy dia efa tombotra sady efa miakaiky ny andro fialako dia amin'ny pistily sasany be misy ny tantara akoatra ny timoty faharoti io le mahatombotra ny afatesana io fa any amin'ny asan'ny apôstôly manko ohatra le fitsarana anazy mibetsaka hitako ay izy misaotra betsaka ny amin'izay fanamarina zay fa tsara fantatsika fa migadra indroko mety hoe migadra mibetsaka anao zany izy fa le indroreo zany le tena aminaoe le gadra voalohany le nyteneninao ny any amin'ny asan'ny apôstôly iny fa hita tsy tamin'iny izy a afaka mandray olona malalaka de afaka mandray olona any fa tami'ity izy a tena hoe miankona amin'ny anosioferosy ary a sahirana vao nahita anazy hoe aiza nametrany azareo anazy satria tena hoe olona meloka tena criminel zany fandraisan'ny fanjakana romano anazy dia tena ti ny figadran'ny fanondroany ity efa afaka izy tamin'iny a dia nandehananao mission fanefana dia tanatazay nanohatra amin'ny pistilo any tinoty voalohany sy ny pistilo any titosy dia tratra fanondroany ray izy a dia ty efa tena hoe tena fa tsy misy hirika ao anazy tsony zany ty fanondroany ity fa tsy maintsy ho faty izy zay tapotra ny ory dia jere dia ny fanamarina vaofara nle amin'ny alin'ny faharoambapolo ho amin'ny fanahinao any ny tompo tsodrano amin'ny timoty ho aminareo any amin'ny fahasoavana tsodrano amin'ny fiangonana tsy timoty rery fa fiangonana jesosy ao ve tsy tonga lafatra koatra zany sy mangetsetsy nareo hoe tena fa zara tena manina moa efa fampiry ty zay nanaoale fampiarana fotsiny hitako ohatra mitovitovy le hoe izany no namanao rehefa sendra fahasairanana dia izany akinanao raha olona tsy dia manana tompo na olona zatra mety toraka amin'ny tompo dia mety raha ihany fanyio ka reny le nataoko hoe le voalohany zany nataoko hoe evangelisation amin'ny olona tsy milomitsana hoe mba manana ny tompo venao satria tao anatin'le anna zany misy hoe atao anatin'le hoe fiantsona ny tompo de fiteranyny tompode le anankiroa farany a tena ho an'le olona le efa manana ny tompo azonao misy mizara roa zany izy hoe misy ho an'le tsy manana ny tompo dia misy ho an'le efa manana ny tompo ho an'le manana ny tompo zany de hoe mba manana namana mba azonao anina ave anao eo ny tompo lony zany anankiray fa mba manana namana ave anao satria zay le anao lele esprit an'lele idi an'le anao mihitsy le atolory amin'ny olona mahatoky dia tokony manana olona mahatoky ianao zany tokony ohatran'izany dia mba manana am'izay ve anao eninareo tamin'ny tombo teny nataonyzy taiky na lalafarina izany tena fantanina fara inona ny
apatunga ny Paulia ambesina ohatra ny olombelona le kaja entsana be amin'ny farofaro ty zany inona ny sage ny ampangana azy misy zany ny resaka finoana le tsena nomina amin'ny finoana kristify fa le voalohany matsy ny miano fampatarakaz fasy ny président surveille fa nampatonga l'izy ny voatra hoe tena fampiadavana Amen.